Atsika olombelogno laby ny mahafoe teny maiky amin'olo. Izy nambarako igny karaha antegna zegny magnano en direct aminarô beka amy masonarô mbô mahita miaraka miaigny amy tegna amy raha misy amy raha mandalo fa volagna maty io tsy zanazanika volagna tantesigny aminazy fa antegna mangigny feky satria antegna baka ninehaneha nagnano vidéo io ke niasimegna tô igny nagnano en direct igny zegny antegna te hangala buzz, tsy razagnan'olo ande angalagna buzz avako aby e, maro raha mety angalagna buzz, kô te halaza niany mety mipalapala amy lalagna ary fô anao anao fa malaza edy 24 heures fa tsy igny ande angalagna buzz, ia ireo tia hameno vue zegny hoe tia ho hita artiste zegny hoe asa mba lazay izy io koa ty tsakaraka vue na tsendriky clip antegna ty na niboahany samy masiry fo zay agny fa 800 000 vues, niboahany tsiron-draha tsy mitovy fo fa 500 000 vues, niany antegna ataonareo tia angala vue amy razagnan'olo. Nibabegna fo izy igny, nangataka am-pagnajagna fa tsy nagnano en direct eky e, nangataka am-pagnajagna, basy antsendriky, marigna atsika marary ary matoa olo jiaby nitabataba niwalaoala fô marary tamy fandianany fa basy ava hasigny hely alongany razagna fa ny marigny tsy mba maty. Hefo ny marigny zo na tsy niany tsy amaray na amy taogno avy na amy taogno magnaraka ny marigny tsy mba maty zegny alôva alongany tsaroa fa ny marigny tsy mba maty. Ndraiky magnontany ny sasany ah karakôry ma anao midriky amin'ny MP mihitsy rô e, midriky amin'ny MP rô magnontany karakôry anao karaha tsy ary nivolan-draha, ino ma raha azoko koragnina? Izy nambarako igny, zay tsy olo farany proche, zay fa question ny hoe monde-n'artiste, kôfa nôjy migongagna mifampikoragna, kôfa lera mifampitelefôny, fa zay tsy olo farany proche. Ino raha azoko ande hikoragna? Hilaza vandy aminareo edy. Fa heraka igny ny azoko natolotro hoe za Diego sur place, razagna anazy nava Diego, za nagnantogno karaha ty déroulement e, nataoko ny en direct, tsy teny nafindra, tsy teny nino fa en direct teo niaraka nahita antsika jiaby. Teny maiky bongo araiky nazon-tegna. Fa tsarôva amin'olo magnampy, igny ndraiky raha mila ianarantsika hely, amin'olo magnampy, fagnampiagna maro karazany. Tsy voatery anao nagnampy olo araiky igny ke izy igny mila atao dalaly. Zay bôka raha tadiavinareo. Olo mila magnano dalaly amy facebook fo raha jiaby mandalo amy fiaignananany isan'andro. Fa io tsy olo jiaby, tsy olo jiaby tia zo. Le tia tia fa tsy olo jiaby tia zo. Ohatra ataon'i Nina za koa alainareo hono, za fa tegna hoe misy raha koragniny marigny donc za vao hitanareo mikiandiry direct io, zo tsy vitako. Fa za misy raha koragniny, za misy hafatra tiako ampitagna, za misy conseil tiako atao, za hitanareo magnano en direct na misy varotro tiako atao. Fa ankoatran'izegny za tsy mahavita, le slip hôrogno jiabijiaby mandalo amy fiaignananakahy io mila hitanareo io, tsy ninakahy io, za tsy mahavita. Fa nagnanaovako izy igny, nintsika jiaby zoky igny fa tsy ninay zaraiky, tsy niny la famille-nazy zaraiky fa niny public jiaby. De mbô nagnano en direct iarahanareo miaigny amle raha. Nefa ny valiny avy tô, hô! Tsy atao koragna lava. Fa atsika zegny mila mianatra voanalohany ma- magnisy hasigny razana fa raha io mavesatra. Mavesatra ny hasigny razana. Misy dikany mahatonga azy io tsy tomagniza, misy dikany mahatonga azy io tsy ragniragnagna, misy dikany. Donc asiava hasigny ny razana. Ambilà izy mitsaka, manintsy, manaranara, tafitsaka, io ny marigny tsy maty fa he fo hino ny marigny. Zegny fo ny fangatahana e! Mbola tsy havanareo baka anaty, patati patata, ha zalah. Maro raha iaretigna aminareo io fa izy zegny. Eto koa zao io marary zokibe raiky io zao, za zao edy e, za zao havandy, za ka hivolagna aminareo za misy relation aminany sady tsy ary hitako maso, tsy ary nikoragna aminakahy alohaloha telefôny fa le hoe entre artiste zegny mi se soutenir raha karaha zegny fa niaraka rô mbala mbala publication marary fo fa oaya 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 amy facebook ato. Ilay volagniko hoe tsy olo jiaby tia raha public fa aza zatra hoe le raha mandalo alaigna amy lafiny négatif. Ohatra ataon'ny za zao za tsy ary nagnambara anareo fa za fa avy narary mafy, narary mafy dia mafy, fa avy handicapé, nisy problème mafy za takato tafaran'ny accouchement-na. Ndraiky andre nagnontany Ashmia e, ino ma astuce mampahia e Ashmia e? Za tsy nahia naturellement hoe ke za nagnano régime na nagnano ino. Narary mafy za ary nahia fa lavalava sôra aby. Zay tsy andeha ataoko dalaly aminareo eto fa tegna hoe afa maletry marigny, afa tsy ahitagna hevitry marigny, tsy ahitagna fika marigny. Donc antegna mangataka aide ary matoa olo fa nangataka aide zegny afa tsy aren'ognogno andiniky ny marigny sy ny tsy marigny eky fa kôfa agnampy anao magnampia io numéro ampia. C'est tout. Fa na mangataka amin'ny fagnampiagna antsika amin'ny facebook miragnaragna, mandalo ny razagna miragnaragna, mandalo ny raha raiky miragnaragna. Raha nanakory loatra ma antsika ty laby e. De efa karaha ty zegny ny fiainana. Mampalahelo, mampalahelo. Eo anao magnaraka tamin'ny fahavoazagna igny nandalo, ireo artiste maventy aby igny. Boaka ivelany aby io, Erzily, ireo l'océan indien jiaby zay mahay izy. Hitanao mi-publier ah, que son âme repose en paix. Maro commentaire mandeha des milliers, mandeha 300, 400 commentaires. Mes condoléances. Mankahery amy la famille. Bon courage. Mankahery e. Zegny fo raha hitanao amina milliers milliers de commentaires n'olo avy ivelany. Malgré n'olo tsy mahay izy, tsy proche izy. Zegny commentaire hitanao. Atsika mahay izy ndraiky marigna atsika marary. Hoe amy raha nahazo izy tamy situation nazy par rapport amle raha. Fa le hasigny razagna zegny mbo tsy endriky milevigny atsika fa nitabataba wala wawawa. Grave izy igny. Ndraiky misy raha misy lafin-draha hely tsy mahagaga. Zokibentsika igny baka somary olo mivolagna be zay izy. Somary olo mivolagna be izy de karaha ataontsika amy fomba gasy hoe arakaraka ny toetrin-tegna zegny olo mikorambe zegny izy koa ohatra misy sagnatria volagna avy ana razagna. Ke asa zegny feky koa donc hoe izy olo tia mikoragna. Eh nikoragna olo jiaby laby e, tegna nikoragna fa ny le namparary za hely ohatra ataon'ny ninahy manokana le hoe nikoragna antsika fa tsy le hoe agnamia tso-drano izy, agnamia agnamia zegny e hoe angatahagna nintsy manaranara e, eh karaha ty raha karaha igny zegny le raha mba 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 niambesako koa taminahy manokana fa tsy ia karaha ty io aza aminao jusqu'à hozogno anareo zegny hoe zegny zegny hoe arô artiste zegny hoe zegny hoe alabe raha koragniny eto tsy olo folaka narary peky andeha tohizagna fa razagna raha io misy hasiny mila hajaigna zegny zegny fô donc ny raha tiako koragniny fa antsika laby mila mianatra fomba e, tegna mila mianatra fomba fa razagna zegny raha mavesatra mila asiagna hajany. Le fahalalam-pomba magnaraka koa tsy voatery raha jiaby amy fiaignanan'olo mila divulguer-na publiquement facebook-nao. Maro olo zao io agny nagnampy zegny tagny fa i tsy nagnano dalaly taminareo, azoko antoko fa ny le hitanareo maso fo zegny ah igny fo ny manjary, nareo mahay raha agnatin'ny fôn'olo jiaby, nareo mahay azôvy marigny nagnano ndraiky tsy nagnano, zegny mahatonga hoe raha koa tsy hain-tegna aleo vava fody satria o tsao mandofotro amy riba ary eo aminjay vao ah zegny mba izy fa tara e, tay maiky jiaby efa latsaka. Donc zegny mahatonga antegna mangala parking satria tsy hain-tegna ny lohany sy ny vodiny, tsy hain-tegna ny lohany sy ny vitiny tamy raha nandalo fa ny hain-tegna fo ny raha mavesatra nandalo ambabiagnan-tegna, antegna mijoro mitsangana miatriky mibaby, atao ampagnajana aminjay izy igny na tsy havan-tegna na tsy mpiray tampo amintegna fa kôfa olo hain-tegna, antegna magnaja, mintsiky regnitsika mpanjaka zegny mila hajany mila hasigninazy izy, fa niany bôka zah vô nahita angôvo nikoragna raha mikasiky izy igny ke, erakeraky igny dônko ny raha azo koragniny fa magnovoà toetry lahy aby e, marigny ndraiky antsika ty fa fary andro volagnindreo, antegna mbala nivavaka be teo igny fa na de zegny zegny antegna mampatsara handra antegna, na handra fa farandra zay bôka raha jiaby mikorontam-paty roky, mba au moins tegna mandamigny nintegna, zegny ataony, ke fahalalam-pomba, magnajà olo, fa izy io azonay artiste atao, azonay atao tsy mi-publier raha, azonay atao tsy raha jiaby mandalo fa misy moment zegny raha mila partagena aminarô, donc le raha tsy hitan'ny masonarô igny anjaranay ino ty sur place mi-partager, mianara mizaha mi-observer fa tsy mbala zahay magna- mi-partager izy igny aminarô koa tifirinarô basy koa, grave fa zo azoko atao ankoatra atao ninahy manokana azoko natao masoko tary nizaha zo za tsy nagnano en direct taminarô, amin'in'olo hafa koa narô mizaha fa noho ny hoe antegna mba maromaro abonné zegny mba nampizaha anarô io, indrindra moa ny avy ivelany agny le tsy de mahita raha an-tanàgna aty, antegna zegny mba ni-partager le raha mandalo aminarô satria nintsika jiaby izy igny fa tsy tsy niniriavany fô, mais bon tsy merci ny raha mahazo fa te maiky, izy igny ndraiky tsy nifafako, nalaignilaigny zah tamy voalohany fa tsy akadosiko satria efa nahay loatra teninazy ko tsy zakako tamin'ny en direct-nazy igny fa izy avy teo antegna mitsinjo le tsy mpagnano teny maiky karaha anareo igny zegny, satria anareo io na maro mpagnano teny maiky misy ihany koa ny mbô mankasitraka, pour eux zegny tsy namafako le raha, fa azoko atao izy volagniko zegny masoko nizaha zo tary nibabiako raha tokony nibabiako, namboariko raha tokony namboariko, azoko atao tsy nagnano izy igny en direct fa nitanako ninakà fa mba mianara mankasitraka olo antsika fa impolitesse-tsika ndraikindraiky fa mahakivy, tegna mahakivy, avô aza mieritreritry koa nareo ankoatran'ny hoe raha mandalo igny fa hoe raha jiaby hitanareo amy facebook voatery marigny, non, la plupart olo koa fa ni-connecte hitanao izy nisanjy izy nagnino raha tsy fataony andavanandro fa sendra izy nagnano zegny le le bon côté-nazy le le meilleure image-nazy fô zegny tiany aboakanareo amy facebook fa tsy araiky le an le tegna tokony hoe ah izy vô amizay fanôjo anareo ry amizay saina moi i raha ihany majako igny hoe sanjy be nany amy facebook zay raha fo izy, karaha zegny koa zegny situation raha mandalo, tsy voatery artiste marobe nangigny tamy sisiny ke tsy nagnano, maro amindreo no nagnano fa tsy tia magnano raha dalaly zegny, donc aza sahegna le nangigny, aza sahegna fa marary, marary, mbelambelako eo donc koragna fa ialagna tsigny izy igny koa tsy tafatao en direct e, réseau nagnadary fa tsy zah nalaigny, aleo nataoko vidéo aminjaigny izy parce que efa niany zah décidé hagnano azy, niany zegny zah nagnano azy de zegny laha aby e, zegny ny angatahana, magnana politesse antsika mahaiza mankasitraka olo, zegny fô ninahy fô niany ndraiky bôka tsy alany ery thème eky mbola mandalo fo ato niany mbola voa bombe à retardement fô fa fa nianarana ndraiky bôka ni-assumer izy ty ke, iaretagna eto fa ninakà zegny fo mila mipetraka amitsika, mianara mampisy hasigny razagna fa io tsy tsy raha vita môra karaha ataon'olo folo kapeky na olo nino fa razagna zegny raha masigny. Mila asiagna hasina. C'est tout. Donc mbelako eo amizay koragna mikasiky an'igny e, vita ny vidéo naka mikasiky an'igny. Fa ny raha angatahana donc izy ahazo manintsy manaranara amy tany misy izy, zegny fô eky ny tavela angatahana amy fo. Fa io ho an'izay mandiniky hypocrite ou pas hypocrite, tsy anareo le mitsara fa Zagnahary. Zagnahary fo mahita am-pôn'olo igny agny izy hypocrite ou pas. Donc anareo na hidaladala hypocrite, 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 anareo fo kajo. Amy Zagnahary izy tsy hypocrite satria Zagnahary zaraiky mahita ny agnaty fôn'olo, Zagnahary zaraiky maha-comprendre situation'olo, fa tsy atsika olombelogno samby olombelogno mifankahay hoe fa raha ihany karaha ty. Sady karaha zegny ny tsara andesigny moral amy fiainana. Aza mijery volagn'olo, aza mijery ny kapokapokon'olo fa fônao madio. Si t'as la conscience tranquille envers Zagnahary, tsisy ambonimbonin'izegny. Mety mijedragna le tijedragna fa Zagnahary toujours témoin fô mahita raha jiaby mandalo, mahita raha jiaby agnatin'ny fôn'olo. Ke matory am-piadanana anao igny zoky e, zegny fô eky ny raha mety angatahana farany. Azahoa magnitsy manaranara. Ary ny koragna natao mô izy oa za igny, dinihina tsara izy igny satria igny moa zegny karazagna dernier volonté-nao koa mikoragna nataontsika farany, de iezahana zegny hamita izy igny ary angatahana ho sitrakanao, ho tianao satria zegny volagnanao igny ah tiako za eo e ho anao mba amin'igny amboarintsika tsara fa indrisy manao fa tsy eo. Espérons que de là où tu es, lera izy miboaka andro hafa agny, ho tianao ankamamianao zegny. Zegny ny angatahana ke repose en paix Nini Donia. Merci tsika nitandregny.